Atolotra ho anao anio. Aretin'i Dada, aretin'i Dada, aretin'i Dada. Ea penin'i Tojo Remo. Ireto avy no namela ny tantara. Rija Jules. Eric. Tojo Remo. Miaraka amin'i. Garlandy. Ary i Njarasoa. Nandray feo. Haja. Nanatontosa. Nasandratra Jérôme. Nandrindra ara-teknika. Diary. Dada, dada. Aleo miarena kely misakafo. Ka mba ampio kely ary se fa tsy afa miarina aho. Eo ary miarena moramora, moramora an. Zay. Ary aleo ty onja ty atao tandobosin'i dada. Eo ary e. Mahasahy dada amin'izao an. Zao mba azoazo misaotra an'i se. Eo amin'izay ary dada fahanana e. Ndry, dia hian'i dada e. Taolana mifono hoditra. Mbola namaly tokoa moa izany izao ny tsy nihetsehan'ny teto am-pandriana an. Nandritra izay fotoana narariany izay nefa dia tsy mba nandalo intsony Neny. Ah, vola sisa mba alefa any amin'ny telefaonina. Neny. Mba aiza tokoa ary izy izay e? Miasa araka ireny resany amin'ny antso an-tariby ireny tokoa ve izy? Miasa nefa dia miasa izy. Ary inona no asany? Ary na dia miasa koa aza ve dia tsy mba mitsidika mihitsy na dia faran'ny herinandro aza e? Rino a! Rino a! Inona no mampiasa saina an'i se? Oay! Tena azafady indrindra re ry dada. Tena variana. Variana loatra tokoa se. Jereo anie raha misy vary akory ilay sotro amana sy ahy. Andray, heno marina. Ary toa manganohano ny mason'i se. Rino a, fantatro fa izaho no maha-mpiasa saina an'i se. Raha mba maty efa ela mantsy ary se. Dada, aza miteniteny foana toy izany hoa dada. Ka mijaly noho ny amiko nge nareo mianadahy e. Sahirana amin'ny fikarakarana ahy ka tsy afaka mifantoka amin'ny fianarana nareo. Sy aza moa niala tamin'ny fianarana mihitsy. Dia ahoana no avin'ny sy? Tsy mety maty aho. Tsy mety maty ary ianao aho. Aoka moa izay ry dada. Eo, eo hanao ny sakafon'i dada. Aoka izay ry se. Aoka izay fa tsy afa-tsaka intsony aho. Izay sady kosa ve dada? Ianao raha tsy nihinana firy akory. Aoka izay ry se fa tena malaina dia malaina aho. Raha mety dia rano mba alaina hosotroiko. Vetivety ary. Neny. Tena tsy menatra akory izy mifampitantana an'ity rangahy ity. Tena tsy te hifanena amin'ireto aho fa aleoko mipitaka. Eh! Rino! Rino! Fa iza iny ry Domona? Zanako iny. Rino! Tsy miherika mihitsy marina izany razaza. Ah, aleo enjehina any mihitsy ka. Andraso aloha. Tena miavona mihitsy ianao Rino a. Efa hitanao izao aho dia mody mivily lalana fotsiny ianao. Amin'izay indray moa antsoina mody tsy maheno mihitsy. Miangavy anao anie mba tsy hazona ny tanako a. Avelao za handeha. Maninona ary aho miavonavonana ohatr'izao e? Reninao anie aho Rino e! Ekeko izany e! Saingy raha dinihana ny zavatra ataonao dia tsy mendrika ny ho reniko kory ianao e! Mahamenatra ny zavatra ataonao ry Neny. Aza malaky mitsara ahy ianao Rino a! Matoa manao izao dia noho ny fitiavako anareo mianadahy ihany. Hum! Noho ny fitiavana anay hoe? F'inona marina moa ny asanao aty ry Neny? Tsy fotoana hitantarana an'izany izao Rino a! Resaka lava be ny amin'izany. Ny hamaly tsotra hoe izao na izao ve ny asako dia mila fotoana lava e! Ah, manana ny amin'ny asanao aty ary Neny a! Asa inona loatra ry Neny no ataonao dia mahatonga anao tsy afaka mitsidika ny ankohonanao, eny fa na dia faran'ny herinandro aza. Avelao aho izany resaka izany ho any. Inona moa no idiranao amin'izany? Asako anie izany e! Rehefa manome vola hividiananareo mianadahy sakafo sy ampiasainareo amin'ny fianaranareo aho dia ampy anareo izay. Fa ahoana aloha Rino? Manao ahoana ny fianaranareo mianadahy izao? Ny an'i Lanja mandeha tsara e. Tsara izany. Ary ny anao? Hum, sarotra kely aloha za. Aza miteniteny foana ianao Rino a! Inona ny anton'ny tsy ianaranao? An? Valio aho aloha fa aza lozanao menahena eo e! Tsy haiko ry Neny a! Tsy hainao ahoana e? Tsory amiko ny marina Rino a! Ataonao inona ny vola tokony ampiasainao amin'ny fianarana? Ataonao inona hoa? Tsaboina an'i Dada. Zaza adala kay! Maninona kosa ianao ry Neny no dia mamelaka toy izany a? Moa tsy zonay ny mikarakara ny rainay e? Dia ny volako no ampiasainareo hikarakarana azy? Adalanareo angaha ka hisasatra foana ho an'iny rainareo ratsy vintana iny? Saingy na ratsy vintana aza izy dia rainay foana e! Tiako Dada. Noho izany dia tsy maintsy mandray an-tanana aminy aho. Ary tsy hifantoka amin'ny fianarana mihitsy ny saiko raha mbola marary ny raiko. Neny a! Raha marary anao ny volanao an! Dia aza manome anay akory ary aza manome anay intsony. Andeha e! Efa tia tany manatona ny tiako ny olona nasoinao an'i Dada. Veloma ianao! Oka aloha e! Rino! Ah, Rino ah, kaiza kaiza e. Salut Raben. Lanja. Fomba fitendreo an. Aza be moral lesy e. Tena tsy maotina mihitsy ka. Ok Serge fa aza izany no iadianareo hevitra eo ah. Avy aiza izao ndry io? Avy ny-bosiko. Hum, ny-bosy hoy? Dia aiza ny table? Chut, aza be adikadina ka. Hum, ohatry ny mamofompofona sigara sy. Aza miteniteny foana lesy e. Setroka varian-dakozia ary izany no tsofin'ny rivotra maka aty kofofon-tsigara ahoana? Mba hendre tsara moa ndry Lanja. Manahy hoe miaiky ny ditran-dry mihitsy ny mpampianatra any am-pianarana any. Mba marina moa? Marina aloha izay e. Tena anisan'ny ankizy mpanankorontana mihitsy isika any am-pianarana. Saingy tsy ambakan'ny sasany koa aloha raha ny fahaizana e. Tonga dia tsy hitan'ny mpampianatra mihitsy izay hanaovana antsika. Sady tsy dia ilaina koa anie razoky izany miseho hendry be izany e. Ireny miseho hendry ireny mihitsy mantsy no tena manondrana. Ohatrin'le sipa iray tao am-pianarana izay zaho a. Hum. Mody miseho hendry be nefa bikina tampoka. Ah, tsy laitra mihitsy ndry ity ka. Ah, avelao any amin'izay izany ka. Ka mba efa nanao ahoana izay ianao Raben? Dada ho ahy iantsoana azy. Shh! Tena kely ny aiko anaka. Tena mahonena ahy ianao Rabaina. Jereo ity ianao sady koka kely no mahia be mihitsy. Tsy mahatelin-kanina mihitsy akia izy io an. Tena malain-komana mihitsy aho Ralanja. Hum, indraindray izy akia miezaka mihinana ihany an. Saingy mazàna moa dia lohany foana izay hohaniny afaka fotoana fohy. Izany ve lesy? Tena mampalahelo izany. Fa aiza daholo hoa ireny fianakaviana ireny no toa tsisy hita mihitsy e? Fianakaviana iza anefa no antenaintsika eo e? Dada lahy tokana. Ary ireo havan-dray aman-dreniny tsy mifankahazo aminy noho ny disadisa tany aloha tany. Raha ny fianakaviana any aminy indray dia aza manantena azy ireo ndry. Ndry ihany ny fankahalan'izy ireo an'i Dada. Mahakivy lesy izy izany ka. Oay! Tsy loakantsika ve ki izany may izany? Tsy haiko. Aa, ndana aloha jereo any izany. Eh, ary ino ty mampitanaka? Oay, aza dia manaitra re ry Lanja. Elah ty lesy raha hiasa saina a! Isaky ny mipetraka irery dia varimbariana izany foana. Taona akia ny tsy hiasa saina amin'izao zava-mahazo antsika izao. Lasa saina ny amin'ny aretin'i Dada. Tsy hitako izay atao hitsaboana azy. Ny aretiny nefa ity miha mihomby andro aman'alina ihany. Henoko na izany aza ry Nao mitandrema ihany ka. Sahirana irery eo anie za raha mivika tampoka eo ialahy e. Ndry ity aloha raha hiteniteny foana. Kôziny e lesy izany e. Aza be vazivazy hoa ndry. Tsy hitako marina anie Lanja e. Tsy hitako izay atao. Te hiasa mafy akia. Raha hiasa anefa dia ho sahirana rery eto nareo mianaka. Dada tsy misy mpikarakara. Ny fianaran-dry koa etsy ankilany tsy handeha amin'ny selonina. Ry raha nomana fanadinana rahateo. Ary iza ny hahandro ny sakafonareo? Shh! Aza miasa izany lesy ka! Fa nga moa Rabovy tsy mandefa vola ho antsika? Eny, mandefa ihany izy. Fa le vola hoentiny hitsaboana an'i Dada mihitsy no tena antony mahatonga ahy te hiasa anie akia. Fa ny vola omen-dRabovy izany dia efa tsy ampy intsony e! Saram-pianarana sy vola hividianana sakafo ihany anie akia no omeny e! Fa misy sision-dresaka momba an-dRabovy marina anie lesy e! Henoko hoe manana vady kely hono izy. Hum! Aza mino an'izay resaka mandeha any akia ndry a! Izany izy hoe sision-dresakako. Fa dia ataoko malala ny anarako kosa aloha Rabôfy raha ohatra ka izany no tena hoe marina. Tandremo tsara ndry tsy hanaonao foana any ry Lanja a! Ataovy an-tsaina tsara fa dada no afa-baraka raha misy tsy mety ataontsika zanany. Mazava amin-dry izay? Tsy Rabô ve ty mamikiviko mifanena amiko ty e? Tena izy mihitsy iny ka. Za raha tsy fantany koa ro mifanena aminy. Ary mba inona moa ny ataony aty Ampefiloha? Aleo aloha mody miondrika mijery an'ireto friperie ireto fa sao dia tsikariny eto e. Iny kosa fa nidify ka. Arahako izay alehany iny androany. Iny fa mivily ny ankavia. Ary toa mijanona ao vavahadin'ny complexe. Ohatry ny miandry olona anie izy izany e. Sasatra mihitsy izy mijery famantaranora. Oay marina! Loza koa ny ataon'ity quat-quatre ity. Raha nisy kely aloha dia voadona mihitsy ilay ankizy e. Ary toa napetsony eo akaikin-dRabofy ilay quat-quatre. Dia nivoaka mihitsy izy. Jereo fa nanampina an-dRabofy. Loza hatramin'ny fahan'ora. Tsy ekeko kosa aloha izao e. Ary ataoko mahita ahy ireo androany. Tonga io rangahy io dia sintomiko mafy hivoaka avy ao anaty fiarany ao. Voadino ilay hanitra be mpangalay tia. Fa inona ty ataonao ry Lanja? Ambay ianao kiala kely ty a! Mitapy angaha ianao? Fa mitapy ahoana? Fa tsy fantatr'i Tia angaha fa olona manambady aman-janaka io iarahan'i Tia io. Any hoa! Hay! Oay! Inona ty ataon-dry ry Lanja? Zazakely mitovy amin-dry nga io vievingain-dry ohatran'izany? Zaza ratsy taiza. Elah ratsy indrindra ry Rafaela. Sendra izay zaza tara sy tsy ampy fananarana ny tena. Tsy misy ilaina azy mihitsy ny zanakao e! Na lahy izany na vavy. Mainka moa fa ity kalakely ity, tsy misy fanajana olona mihitsy na dia kely aza. Raha tsy zanakao aloha io a! Dia maninona? Tsy ilaiko miteny intsony ry. Fa ahoana mihitsy moa no tsy hiteny? Tsy azonao ferana amin'izany ny vavako Rabôvy a! Ary ianao ry ilay antitra ity? Hum! Mba manajà tena fa olona ohatr'izao ihany. Kay! Indrindra rehefa sarotra anarina. Tsy ekeko intsony kosa aloha ilay felaka be Rabôvy a! Ampy za tamin'ny mbola kely. Dia haninona? Sahy hanotra ahy izany ry? Aleo andeha ry Domonaka a! Tena menatra a! Jereo ange fa miha mitangorona ny olona e! Tonga ianao dia midira ao anaty fiara e! Zao ry Lanja a! Raha mbola tia indrindra andefasako vola ho anareo dia mahaiza mipetraka. Aza korontanina ny fiainako. Azonao izany? Tsy nampoiziko mihitsy koa aloha ilay toetranao Rabôvy a! Ose ry Lanja e! Tadiavin-dry hiandry fotsiny indray nareo io izay any ambany rangolahy tsy ho ela angaha? Nofy re izany an! Vonoina akia tsy mpitaingina sambo maty a! Tsy miandry olona tsy azo antenaina izy. Efa volana maro koa ve no tsy nodiako dia tsy tsapan-dry hoe miaraka amin'olona aho? Ary aza dia malaky mitsara moa e! Ny ataon-dry io aza mbola ho ratsy lavitra noho ny ity ataon'ireny malalan-dry aoriana kely ao. Mialohan'ny handehanako dia tsy misy hafatra farany. Teneno tsara ry nareo hoe rehefa tsy mety maty hono dia nanampoizina fa mahabe fahasahiranana. Velomy ny fiara dia ndao andeha Rafael a! Za koa tsy te handany ny androko amin'io zaza ratsy taiza sy tsy maotina fiteny io. O Lanja! Lanja! Lanja hoa! Inona? Efa amin'ny 6:30 anie izao e! Nirina teo amin'izay ndry. Manakorontana ko. Tareno eo hoa ndry e! Za tsy bozy tsony. Maninona tsara? Efa hoe tsy bozy tsony aho k'lah ve marenina e? Io indray ndry fa noho ny ataon-dry. Kozy ne zany e, sao heverin'lah fa mi-blague amin'izany ary e. Ka inona raha hono ny antony e? Tsy bozy fotsiny aho dia izay. Be dia be ny antony. Aza dia atao atsirambina ohatr'izany re ny fianarana ry Lanja. Ny renintsika aza ve akia fa mitototo amin'ny. Ah, aza resahana momba an'iny ramatoa intsony ary Inoa a. Tena tsy tiako marina e. Reny tsisy ilana azy. Ny tantaran'olona tsangatsa-manorana tany indray nga ndry io zao? Ny masoko mihitsy no nahita fa tsy vavan'olona izany ny teny e! Manina tsara an! Efa hoe zaniko ny masoko hoa no nahita. Taiza? Teny Ampefiloha. Andry ry Lanja. Ary ialahy kay efa mahafantatra zavatra nefa tsy niteny tamiko e! Fa maninona lesy any anafenan'lah? Ny marina rehetra akia tsy filaza Lanja. Matahotra aho sao misy fiantraikany amin'ny fianaran-dry izany. Lanja, miangavy an-dry an. Ndany ry mianatra. Humm. Za lesy tsy hibossy an'izany intsony raha mbola vola avy any amin'i Rabôvy e. Sady boby arahan-dratsy anie an'iny. Sady iza koa moa no mahafantatra na boby avy any amin'i Rafilahan-dRabainandry eny na avy aiza. Ka tsy misy afaka hiantoka antsika ankoatra an'i Neny anie e. K'inona moa izany f'efa vita hatreo ny fibossiana e? No avon-dry ho ampanjenina. Ny sipa ry nao natao ho velomina ka tsy dia maninona na dia tsy dia mibossy firy aza. Fa elah io izao no tokony mihevitra ny avenir-an'lah. Ohatran'izao anaovan-dRabôfy an-dRabainina izao ny anaovan'ny vadin'lah an'lah raha tsy ampy bôby elah. Izany akia mbola no fianarana fa miandry fotoana fotsiny e. Fantatry-ndry tsara fa tsy sahirana amin'ny fikarakarana an'i Dada. Ka ahoana? Rahampitso izany ndry vao handeha hianatra? Humm ry Noa. Elah ve tsy mahazo resaka e? Efa hoe tsy hianatra intsony aho nandresy lahatra takin'inona eo ary elah. Dia haninona fotsiny ary ndry? Za ve? Mikarakara an-dRabaina dia mikarakara ny sakafontsika ato an-trano. Dia elah miasa. Tsy mety akia izany an! Inona izao no tsy mampety an'izany? Sady za koa tsy mila vola alefan-dRabôvy intsony. Bôby arahin-datsa nen'iny. Ndry ve moa leo dohiko eo e! Ny an-dry rehefa izay dia izay. Zany hoe gaga amin'lah e! Efa fantatr'ialahy tsara ny toetrako fa ny ahy rehefa izay dia izay. Misaotra anao fa nomenao asa soa aman-tsara. Misaotra anao koa fa mbola velon'aina ny raiko na dia eo aza ny aretina izay mahazo azy. Ny angatahako aminao Jesosy dia mba omeo fanasitranana feno izy. Ary mba mangataka aminao koa aho mba hanofanao ny reniko ary hamerenanao azy ato an-tokantrano indray. Farany, omeo fahendrena izay mianadahy. Misaotra Ray o. Amen. Azafady, efa ialahy mbola mivavaka e? Efa vita akia, misy itadiavan-dry angaha? Hum, Dada no mitady an'lah. Fa misy inona akia? Tsy haiko fa hiresaka amin'lah hono izy. Teneno ary izy fa ho avy aho e. Nomana an'ireto telefaonina ireto fotsiny aho dia ho avy any. Dia aza ela be ary ialahy a! Nampiantso ahy hono dada. Ie. Mipetraha eto akaiky eto fa tsy dia afaka miteny mafy aho. Tsy misy inona ry se fa tsy hanontany an'izay fotsiny aho hoe fa angaha Lanja tsy mianatra intsony? Mianatra izy ka. Hay. Mianatra izy ko toa mijanona ato an-trano foana. Raha amin'ny taom-pianarana manaraka indray re izy no mianatra e. Fa maninona? Efa fotoam-pialan-tsasatra anie izao ry Dada e. Tapitra ny taom-pianarana tamin'ity. Rino a, aza manafina zava-marina amiko isika. Vao mainka ange hampitombo ny aretiko e. Fa angaha, fa angaha reninareo tsy manome vola anareo intsony e? Manome ihany izy fa. Fa maninona? Miangavy an'i Sia Rino a. Aza mandainga amiko Sia. Sia ange Rino mivavaka e. Tsy raisinay re ry dada izay vola omena. Fa maninona Rino manohy toetra tahaka an'izany e? Iza raha mba manome anareo? Aza dia be ambo-po loatra nareo Rino a. Se efa tsy mianatra. Ny zandriny se koa tsy hianatra. Nefa anie nareo ary mba misy miantoka zany. Ka lanja mihitsy anie ry dada ny tsy manaiky handray izay vola omen'i neny e. F'inona hono no antony Rino? Dia tsy haiko loatra re ry dada. Dia tsy mba nanadihady an'i Lanja akory ise e? Sa tsy mampaninona an'ise ny tsy hianaran'ny zandrin'ise intsony? Sa koa Efa noteneniny tamin'i Sia ny antony fa Sia no manafina amiko. Ah, tsy niteny izy ka. Fa inona anefa no mahasadaikatra an'i Sia hilaza ny tena marina e? Fantatro anefa mahalala tsara ny antony Sia e. Ary efa noferan'i Sia koa izy tsy hilaza amiko ny tena marina. Vao mainka anie izany ry dada hampitombo ny aretinao e. Tsy tsara ho fantatrao izany. Ary averiko amin'i Sia ihany ny tsy filazanareo amiko ny marina rehetra vao mainka mahakarary ahy. Eny ary e. Inoa tsara fa ho tantaraiko an'i dada. Aoka anie ry dada ho tony tsara an! Tantarao se fa hiezaka ny ho tony aho. izany no nafeninareo tamiko? Efa fantatro anefa manasakaiza ny reninareo e. Fa ahoana ny fomba nahafantaran'i Dada an'izany? Tsy te hitantara ny zavatra nisy tany aloha. Ny zava-misy amin'izao fotsiny ity e. Ampiandinihako fa tsy maintsy misy olona mifanadalam-badiko any. Matoa izy tsy mitsidika mandritra ny volana maromaro. Misy olona mahavariana azy any ho any. Dada, andeha amin'izay efa sao zaza miandry alena mampiara-mivarotra amiko an. Omen-dalana sy dia malafosa. Misaotra Dada. Mahereza. Misaotra azy. Tena nazoto homana kosa Dada androany e. Ka tsara tsinona ny sakafo nokarakarainao. Izany ve? Za re mahay mikarakara sakafo e. Niofana manokana tamin'izaho mihitsy aho. Ianao koa dia efa mahita lazaina mihitsy ka. Marina e. Izaho aloha ihany fa efa mba nanao ahoana marina ny fahasalaman'i Dada e. Ary efa lasa miantso an'i Dada an. Mba mianatra mizatra re a. Tsara izany anaka. Misaotra anao. Indrindra fa ny amin'ny fikarakaranao ahy. Adidiko aminao anie ny ataoko ry Dada e. Tena niova marina ndry ka. Lasa matotra vetivety teo. Dada ô aza manao izay mahamenatra. Odry. Zavatra tsara anie izany anaka e. Marina aloha izay e. Fa Dada hoa mba efa nanahoana izao? Tsy haiko anaka ny fomba ilazako anao ny teo-pahasalamako. Fa aiza nefa ny faritra tena marary an'i Dada izao e? Any anaty tratrako any anaka. Any no tena mbola tsy zakako amin'izao. Inona loatra re izany aretin'i Dada izany e? Dia tsy haiko mihitsy re anaka. Ary boky iny an-tanan-dry iny? Boky roman. Omeo ahy io mba jereko. Tsara loatra ity iziko. Tiako be mihitsy ity tantara ity. Efa voavakoatra eo amin'ny antsasany anie io izao e. Hay, tsara anaka ny mamaky boky a. Sady be dia be ny tombontsoa azo avy any mivaky boky. Indrindra fa ho an'ny mpianatra toa anao. Miresaka an'izany marina isika mianaka. Fa mba manahoana marina ny fianaranao io? Mbola tsy haiko a! Zao lanja, tokony hanaiky ny fanampian'ny reninareo ihany nareo a! Tsia ry dada, aza ampitsahivina ho anah koa ro momba an'iny ramatoa iny fa tsy tiako. Ary ohatran'ny misy mandondona anie any ivelan'izany anaka e! Feon'ny zanaky ry zareo atsy avaratra atsy izany. Hangataka sira indray angamba izany na afokasika. Humm, mandana ihany aloha jereo ka. Zay zany lanja fa dia matoky an-dry amin'ny fikarakarana an'i Dada an. Atokisana fa karakaraiko tsara Dada e. Amoa Dada ô. Eny retsy e. Zay Dada. Raha misy manahirana an'i Dada dia io lanja. Dia aza mandeha lavitra ndry Lanja a! Dia antsoy amin'ny finday aho raha ohatra hoe misy zavatra mitranga. Mivarotra finday eny amin'ny petite vitesse moa no ataon'i se e! Eny ary dada a! Dia taiza no nahita vola nampiasaina? Namako mpiara-mianatra taminay taloha no nanome ahy telefaonina amidy. Hay! Fa mahafinaritra be ny toetrany ry dada a! Masy-karena ka amin'ny finday ihany ny hanomezany ahy. Fa raha zoky io ne ry dada lasa be bob be e! Nefa vao herinandro fotsiny izy izay no mivarotra. Aiza koa ki dia hoe manam-bola be ry Lanja. Hitako! Sady ialahy io izao efa hanomboka hivarotra am-parivin'ny andro dia vetivety ialahy dia hahazo moto milay be ohatran'ilay an'ny naman'lahy iny. Ndry ho azy aza dia mahita lazaina. Fa zao dada a! Hum? Hivarotra kely aloha za dia hanangona misimisy dia amin'izay ianao entina any amin'ny toeram-pitsaboana amin'izay. Dia izay vola hitsaboana fotsiny very sia no hanangona ny sia? Izay aloha tsy no laharam-pahamehana. Rehefa sitrana soamatsara dada dia izay no zava-dehibe. Rehefa salama anie dada dia afaka manangom-bola ampiasaina amin'ny zavatra rehetra isika e. Mba jereo am-baravarankely hoe Lanja misioka izany e. Ny mpiara-mivarotra amin'lah io. Ary vetivety kosa izy izany an. Vao haingana teo nefa izy niantso hoe vao any Ampitatafika. Izay fa lasa. Mangatsiatsiahy dada. Misaotra ry a. Mahaloa tokoa rangahy izany tokotany izany ka. Toy ny akoho toy ny ihany koa anie ny manirika an'ilay fako e. Lasa daholo mandeha any. Makaleo tony. Tsy saotra mihitsy ny mamafa an'ilay tokotany amin'ny tony. Lasa hoa mandeha any daholo. Manao ahoana ry Lanja? Hum, Rabôfy. Toa gaga be ry Tony e. Ary mba nino hoe tsona fa aza atao Rabôfy Rabôfy izany Lanja. F'inona no ataonao aty? Dry, mamanga anareo ako. Izany angaha? Mba sambany kosa izany nareo no mandalo aty aminay. Tsy hitako i Lanja, sahirana amin'ny fitadiavana ty renin-dry. Izany tokoa moa izy io ô! Dia tsara velatsihy mihitsy. Maninona hoy ndry? Za angaha niteny e? Neveriko fa miresaka amiko anie ndry e! Fa saika mba hanontany marina akia ry Lanja a! Inona? Maninona akia tsy raisinareo intsony ny vola alefako aty aminareo a? Tsy mila ny vola omenao aho izay. Fa dia maninona kosa akia a? Vola raha handatsana ianao Rabôfy a! Sady izay koa tsy mila vola azo avy amin'ny rafilahin-drainay e! Aza dia manao teny marary toy izany moa Lanja a! Teny marary? Ampafirin'ny nataonao tamiko moa izany Rabôfy? Tadidinao anie ianao nitretrisako niaraka tamin'ny sakaizanao iny e! Tena saika tsy hitako mihitsy ny lalako ombàna tamin'ireny. Olombelona ihany re aho Lanja a! Ka tsisy biby koa eo e! Fa misy nefa ny olona manana toetrana biby indraindray. Tsy ho za mihitsy aloha izany e! Asa! Iza no mahalala? Ary nga za tsy hampandrosoana ao an-trano? Ataoko ahoana ny hampandroso anao ko za ary ty mbola sahirana amin'ny famafana tokotany. Fafao ary aloha ny tokotany ndry e! Miala tsiny a! Avy eto zao dia andeha hiantsena. Lanja, aza mba manao an'izany re fa renin-dry nge ahy e! Reny tsy manaja tena. Efa bidy tanteraka aminao ny foko Rabôfy a! Tena tsy azoko leferina mihitsy ny teniny marary sy ny latsalatsa nataonao tamiko, indrindra moa fa ny fampirafesanao an'i Dada. Raha mba fantatr'ndry mantsy ny tantara nisy tany aloha ry Lanja a! Tantara inona? Momba ny ditran-drainareo. Vehivavy tsy mivadika aloha izany. Matoa ny vehivavy manao ny ataony dia nisy tsy nety nataon'ny vadiny teo. Tantaraiko amin-dry ny zava-nisy marina fa henoy tsara. Ssss! Tsy heno an'izay atsangatsaman'orana lazainao akory Rabofy a! Fafako mafy ity tokotany ity dia amin'izay mamovoka tsara. Mba ataovy mora akia fa mahamovoka be a! Tena mamovoka marina e! Ndana mipitsika rehefa tsy mazaka e! Sady ndana mihitsy koa miala any fa efa lava izay fotoana niresahana izay ka. Fantatro tsara fa iny rainareo ratsy vintana iny manoro hevi-dratsy an-dry mankahala ahy io. E! Tsisy idiran'i dada izany a! Tsy rarahako izany fa ataoko malala ny anarako iny androany. E! Olona marary nge ny ao Rabôvy e! F'inona mihitsy moa rangahy ity no tenenao amin'ireny zanako ireny no mahatonga azy mankahala ahy toy izao a? Hono hoa? Ity mihitsy ny anton'izao fankahalan-janako azy izao ka. Rehefa tsy mety maty ny aretiny ity dia tenako mihitsy no hamono an'ity. Kendaina Oay! Rabôvy, mba inona fa aza kendaina ohatran'izao izy. Esory ho any tanana! Mialà ndry fa tsy maintsy matiko ity androany. Tena ho fatiny eo dada io. Aleo rangahy tonga dia rongitina mihitsy ny volony e. Avelao izy. Ay! Aoka akia! Aoka akia fa marary a! Ary lasa ianao mandeha any. Lasa hoa! Lasa! Lanja! Zanako anie ndry e! Tsy mila nahory intsony izay ramatoa ty a! Sady mpandainga no mpandatsa. Dia tsara velatsihy. Mbola mpamono olona koa. Raha naninona naninona teo no hiraiko io? Hum! Io entin'ny fo tezitra re Alanja. Tsy miraharaha an'izany aho fa lasa ianao mandeha. Aza manao an'izany akia. Ny olona ramatoa ity tsy azonao terena hitia anao izany e! Safidy io. Raha mety ny nataonao tsisy hankahala anao izany mihitsy aho. Saingy aza manantena ny foko hisokatra aminao izany intsony aloha mandrakizay a! Eny fa na dia hitalao sy handohalika 1600 eo aza ianao, mbola averiko indray fa tsy mila anao izay menadahy. Tsy mila! Lanja, milamina aloha ianao. Aza manao teny marary ohatran'izany amin'ny reninao ianao. Maninona io reninao io no halanao toy izao? Jereo anie fa kotsan-dranomaso no mitavana e. Tsy malahelo amin'izany azy dada na hameno barrique ary ny ranomasony io a. Fa tsy mampanahy anao mijery azy toy izao. Fa hoe tsy malahelo an'io izany a. Izay tsy fo no anaka mpamosavy a. Ireny tsy manjary io ry dada. Tsy mandrara zanaka sady mandatsa amin'izay zavatra kely omeny. Ary indrindra ny tena tsy zakako a, dia ny hanitsakitsahany anao nefa ianao efa marary ohatr'izao. Tsy anjaranao anaka no mitsara azy a. Ary tsarovy fa n'inon'inona ataony dia reninareo foana izy. Tsy manana afa-tsy izy ange nareo e. Ny amin'izay olona miaraka azy indray dia ny fiainany izany anaka. Hum, ka tsy mety amiko mihitsy izany ry dada. Tsy zakako mihitsy ny mieritreritra ny tsy firaharahiany sy ny fanitsakitsahany anao. Za anie Lanja tsy ho avotra intsony e. Rehefa maty aho dia tsy misy olon-kafa azonareo mianadahy ifaharana sy ianteherana afa-tsy io reninareo io. Tiavo izy anaka fa tsy maintsy any aminy no hiafaranareo. Tsy manan-kavana anie nareo anaka e. Lazaiko tsara aminao fa raha tsy misy ray aman-dreny nareo dia tsisy hiraharahanareo ny olona ary tsy asian'ny olona vidiny nareo. Eny, tsy asian'ny olona hasina sady ahiliky ny olona. Fa mbola sambatra nareo anaka, sambatra nareo manana an'io reninareo io ka miezaha hatrany mifandray aminy tsy tapaka. Sanatria ry dada, ary ianao koa aza miteniteny foana e! Izany fahafatesana izany foana no resahanao. Ndana ianao Rabôfy mivoaka moramora dia mbola tsy miakatra ny hatezerako a! Ndana hoa! Aza atosika ohatran'io moa izany Lanja a! Jaona mba teneno re izy e! Lasa ramatoa ity a! Dia aza miverina aty intsony mandrakizay. Jaona! Jaona hoa! Dia renin-janako tokoa moa izany sisa no azo iantsoana azy? Oh! Tsy miova toetra mihitsy izy. Ny tsy fantatro ireto zanako dia tsy vao izao anie izy iny no manitsakitsaka ahy fa fony mbola salama aza dia efa nataony izany. Saingy tsy fantatr'ireto zanako ny hadalan-dreniny. Ny mahasambatra ahy dia ny fitiavan'izy mianadahy. Malahelo kosa anefa fa sahirana loatra ny amiko izy ireo. Na ny fianarany aza moa tsy vanona mihitsy. Ah, tsy te ho sakana amin'ny hoavin'izy mianadahy rangahy. Raha maty aho dia mino aho fa tsy hanary azy mianadahy mihitsy Tomoina. Sira angamba ny sisa no tokony vidiana ka. Zao ary e, mankanisa ianao any amin'ny veterinera dia anontanio ny vidin'ny pozim-boalavo. Mino aho fa mahazo iny 3000 iny. Ebe ialahy efa ato e! Vao tonga kelikely mihitsy za io. Nga tsy mivarotra? Andro lehibe fa moa androany dia andeha hivarotra e! Andeha hiseho any amin'ny ray aman-drenin-drazazavavy angaha hono ny zokiko lahy. Ndry tolora hivazivazy tsy laitra mihitsy e! Fa dia tena tsy fantatry ndry mihitsy ve ny daty androany ry Lanja? Nefa dia fetin-dry izao. Fa fetiko ahoana koa? Fa fahafirin'ny volana inona marina aloha tsika androany e? Sady na ty volana diavintsika ity ary anie tsy haiko koriny e! Tena miaiky an-dry aho ry Lanja. Izao ary e. Mampiatsiahy an-dry inona ny 30 janvier? Nga 30 androany? Ie. Oee! Zao anie izy vao tonga saina. Aa, vaovao aloha haingana ka. Joyeux anniversaire ry ndry e. Merci. Dia efa nitondra an'la cadeau aho izany. Mbola surprise ki izany an. Ary avy aiza izao ndry io? Avy nividy an'ity pozim-boalavo ity tetsy amin'ny veterinera. Humm, tsara mihitsy ny vidianan-dry an'iny ka. Maka renin-tsofina mihitsy ilay bola fotsy amin'ny alina. Fa zao an, fatorana fotsiny Mimi fa sao dia lasa izy indray maty ny poziny eo. Ie, fa efa nandalo tao amin'ny dada angaha elah? Humm, matory be izy ao. Aleo aloha izy hatory e. Fa na i dada koa ary ne lesy tsy mahafantatra hoe fitsingerenan'ny taona nahaterahako androany e. Ka ndry tompony aza akia tsy mahafantatra ko. Ary mety za marina zany nandeha nandrabofy taty tankeo a! An! Tonga teo zany neny? Ie. Zany ve dia mahafaly an'lah? Ohatry. Zavatra tsara anie zany e! Neny no mitsidika antsika. Za ndray aloha dia tsy ho faly amin'ny fandalovan'i neny aty mihitsy e! Olona be tsara velatsihy iny. Nataoko nahita mihitsy moa teoko. Fa nataon-dry inona teto indray izao neny? An? Lava be izany ry Noro raha tantaraina. Fa saika maty teo anie Dada raha nisy kely e. Fa nataony inona koa Dada? Nikendainy. Andriamanitra ô! Inona koa re izany nataony eny izany e? Asakasaka elah izay mbola hitia azy ihany io. Fa za aloha ry Noro dia manana trano lah a. Aza dia be fandeferana loatra ohatry ny Dada. Mbola averiko indray fa zao anaovan'i Rabôfy azy zao ny anaovan'i sipan'lah. Mba lesy ba ny toetra a! Elah mantsy diso be fandeferana loatra. Aa! Aza resahan-dry momba an'izany sipa izany mihitsy aloha za. Sao dia matahotra mikaoty sipa ary elah? Aza mirediredy keny. Ndany ndry manakona sakafo ka. Eny hoa razoky ô. Bravo ry dada! Atao ahoana ny fampiasa an'ity? Atao ahoana moa fa atao amin'ny sakafo masaka ka. Dia raha alina anie izy ity vao ampiasaina e. Hay! Dada, androany marina kay ny anniversaire-ko. Hay ve e! Tena tsy tadidiko marina ange anaka e! Arahabaina izany ianao. Misaotra Dada. Ohatray, ary toa malahelo endrika be tampoka teo Dada. Fa misy inona? Eh, feno 15 taona androany izany ianao. Ie, fa maninona hoa Dada mitomany e? Satriko tokoa anaka ny hiara-hifaly aminareo. Saingy tsy maintsy mandeha anaka. Tsy maintsy mandeha. Fa handeha ho aiza anefa Dada e? Ianao ary ity marary ko amin'ny fomba ahoana ny hetsehanao eo? Dia ilaozanao izany izay? Ndana aloha mba atsory ianao e. Aleo mihitsy aloha hiantso an'i Rino ka. Dada mantsy miteniteny foana. Dia azony mihitsy ny tiako tenenina. Mampalahelo ahy saingy tsy maintsy mamono tena. Aiza moa le paozy mbola avy teo nataoko? Etsy amin'ny fitoerana ody moka izy kay. Maninona koa ary iny ny teny napetrako e? Oay! Dada! Eo ianao ary reniko. Fa nanino izy Rino a? Nianjera teto akia izy a. Eo, eo bataintsika sy ndry izy. Ary? Avy eo amin'ny ilana avy eo ndry a. Avelao aho faty Rino a. Avelao aho ho faty e. Aza miteniteny foana ohatr'izany hoa dada. Hita hoa. Eo aloha ingahy kely ny tananao ka. Oay, f'inona koa ny antony itazoman-dada an'ity pozim-boalavo ity? Sady jereo fa misokatra ny sarony. Fa saika hamono tena ve dada e? Izany tokoa ve ry dada? Tsy miarika aho intsony no velona ry izy mianadahy. Lanja. Miangavy anao aho, omeo ahy iny pozim-boalavo iny ho amiko. Fa dada ve adala e? Dada, tsy mba malahelo anay ianao? Vitanao ve ny hamela anay mianadahy ho irery? Ho aiza moa izay raha sanatria misy mahazo anao, an? Ary raha ity moa ka maty koa ianao dia ho aiza izay e? Iza no hianteheranay? Na velona koa aza ange aho, tsy misy zavatra vitako intsony ao aminareo e. Vao mainka ange anaka ho fahaseranana ho anareo e. Sady izaho koa anie anaka tsy afaka manefa ny adidiko aminareo intsony e. Tsy afaka miasa fa voaozona eto ambony fandriana. Noho izany dia tsy ho sitrana intsony aho. Ny amin'izay olona anteranareo indray dia mbola manana ny dombona reninareo nge nareo e. Tsy mila an'iza intsony izay ry dada. Ianao ihany no ilainay. Zao dada, efa voalamay ny programa. Mino aho fa tsy maintsy ho sitran'i dada. Rahampitso dia rahampitso anie ianao dia tsy maintsy ho entina any amin'ny toeram-pitsaboana e. Handany vola fotsiny ve ry Rino a? Raha tena tia anareo dia pozina ho aho omena. Afatezako haingana fa ary mampitandrina anareo tsara mba tsy hitondra any amin'ny hopitaly any mandrakizay. Aza manao an'izany moa ry dada. Raha tsy mety hoentina eny amin'ny toeram-pitsaboan'i dada Rabesy dia hamono tena koa. Ino ity loza lazainao anaka? Izany e! Na tsy kisy dada miaraka mihinana pozina dia miara-maty na dada manaiky hoentina any amin'ny toeram-pitsaboana. Fantatro anefa tsy mety hoentina any ianao. Noho izany dia alao izaho mihitsy no hihinana an'ity pozina ity voalohany. Oay! Ho eto aty ry Lanja! Ho eto aty hoa ty! Miala ialahy e! Ho eto aty fotsiny ty! Taty! Adala angaha ndry? Nga indray ireo poizina eto ambonin'ny tany. Andeha hifidy aho amiko. Lanja! Lanja! Miverena anaka! Miverena fa eo fa hanaiky. Ho entina any amin'ny hopitaly aho. Marary lanja. Oay, Dada, andeha hiantsoatra ianao haingana aloha. Aa, tsy maty izany izy kia. Ndandry manomana fitaovana rehetra tokony ho entina any amin'ny hopitaly. Ndana fa zaka taxi. Mba haiko koa izay tokony ho entina mankany e. Aoka ary izao fa dada andrasana vetivety e. Izay fa lasa an. Haingana ary ianao ka. Dada, dada, mifohaza moa e. Malahelo be anao izay. Dada oa. Sary nisy moa ty anaty finday ty Rafael a? Sary nisy ty? Ho hita aty Ramatoa ty a! Ramatoa tsy mahalala fomba. Inona no savasavainao ny findaiko? Valio aloha ny fanontaniako e! Iza io tovovavy io? Hay! Dia sokafy tsara ary ny sofinao hilazako azy. Sakaizako io ka ahoana? Andray! Dia tsy mba matahotra na menatra koa ve ianao milaza an'izany amiko e? Nanontany anah ange ianao ramatoa ity dia nivaliako e! Ary inona moa no natahorako anao na hahamenatra anah amin'izany? Milaza ny marina ange e! Olon-tiako o! Tsy vanona ianao Raphaël a! Noho ianao dia nafoiko ny vady aman-janako, nefa izao no nanaovanao ahy. Efa vaky ihany moa ity resaka ramatoa a! Dia izao no izy, ny tsara amintsika angamba ry Domoina dia aleo mifampitso-drano a! Tena tsy mety amintsika intsony ny miaraka. F'inona ny antony e? Fa izany ve dia mbola mila azavaina aminao ihany e? Nahita ilay kangantara soratra izany ianao dia na. Dia izany indrindra ramatoa ty a! Mila taranaka ry Domoina melo-maso ny fananana izay nohariako a! Ary izany ny antony niarahako tamin'io tovovavy io. Sady efa bevoka ho telo volana angambany izy io. Raha ianao manko tsy ho possible ny hiteraka intsony ko. Andray re! Ianao nge Domoina efa sambatra e! Efa manana ny zanakao ianao, fa izaho kosa ahoana? Ho an'iza ary ny zavatra nohariako hatramin'izay e? Dia mino ve ianao fa zanakao tokoa ny ao an-kibon'izany tovovavy izany? Tena mino 100% aho ramatoa, zanako tokoa ny ao an-kibony. Mino aho fa efa fantatrao angamba ny tokony atao ry Domoina a! Hanao inona aho e? Inona no tokony ataoko ianao ka? An? Omeko vola ianao dia mandeha ianao, ary aoka isika tsy hifandraindray intsony. Dia ho aiza aho Rafael? Andray! Aa! Azoko! Izany indray aloha tsy hidirako izay alehanao any e! Eny ary, raha izay no mahafaly anao dia andeha ary. Aza matahotra ianao fa alefako amin'ny finday ny volanao. Izay e! Eny e! Ilaozako ary ianao fa ndeha hangoron'entana aho aloha. Hiverina any vady aman-janako ve? Raha hiverina any nefa dia. Matahotra azy ireo sady menatra koa satria be ny zavatra nataoko ratsy vitako tamin'izy ireo. Jaona, hiverina iray trano aminy indray ve za? Raha toa ka manaiky handray ahy izy mianadahy? Jaona ilay vadiko, ilay nilaozako noho ny rendrarendrako, ilay vady nandefitra tamin'izay rehetra nataoko. Efa nanao ahoana tokoa izay ny fahasalamany re a? Tena vaky akia ny lohako Lanja. Tsy hitako intsony izay atao. Lany. Foana tanteraka ny vola eto am-pelatanana. Jerendry izao reto. Reto fanafody reto izao tokony hovidiana nefa tsisy vola tsony. Aiza akia ny tany aleha? Mafy lesy ity mahazo antsika ity ry Noa a. Manahoana nareo mianadahy? Neny. F'inona koa ny ataon'ity ramatoa ity aty e? Lasa ianao mandeha any. Moramora Lanja fa ato amin'ny hopitaly anie tsika e. Ah, tsy mila an'io aho e. Ah, tsy ilaiko miteny eo tsony ndry a. Ty ndry ho bedin'ny dokotera tsika. Lasa ianao Rabofy mandeha any fa aza mampitabataba eo a. Eny ary e. Aleo aloha za handeha raha manahirana anareo fa veloma nareo. Eny a. Mijanona aloha. Tonia ndry Lanja. Azo ndry. Tonia tsara ndry. Fantatry ndry moa fa mila olona tsika hanampy antsika amin'izao mahazo antsika izao. Hum? Dada akia jerena. Hanampy anareo mihitsy anie no nahatongavako aty e. Mifona ary izy mianadahy. Tena diso aho e. Indro aho tonga aty hanonitra ny tsy mety vitako. Aoka izay neny a. Aoka izay fa izay nefa ela no namela an'i neny e. Elah rery no mamela an'io. Fa raha tsy noho ny aretin'i dada aloha, tsy navelako nijanona teo io na iray segondra ary. Fa izao neny a. Jereo neny anie ireto e. Ireto fanafody ireto izao tsy maintsy vidiana nefa tsisy vola mihitsy eo aminay. Tsy haiko hoe afaka manampy anay ve ny. Eto aty hoe jereko aloha ireto fanafody ireto anaka. Ndana ary tonga dia vidio ireto izao dia izao e. Ah, eny ary neny, dia misaotra betsaka. Fa ahoana izy ity rankizy a? Efa be ihany ny vola lany nefa tsy misy fivoarana mihitsy. Tsy miova mihitsy ny toe-pahasalaman'ny dadanareo. Eh! Malahelo an'io vadiko io mihitsy aho rankizy a. Aza mihatsara velatsihy ianao e. Ianao ihany no mampatonga an'i Dada marary ohatr'izao. Oay, vetivety ry zareo a. Vetivety fa andeha hanantona ny dokotera fa miantso izy. Ahoana hozy ny dokotera Rino? Mangataka ny hiresaka amintsika hono dada. Zany? Andao hono kia. Misaotra anao aho. Misaotra anao tamin'ny nanampianao an'ny zanako. Ary mbola isaorako anao ihany koa ry Domona. Ny vola laninao rehetra tamiko. Andry ry Jaona, vadinao anie aho e. Adidiko ny manampy anao. Marina izany e. Izao ry Sita. Raha sanatria ka tsy voatsipako intsony izao aretiko izao dia hiory aminareo aho. Tiavo tsara izy. Aza miteny toy izany hoa dada. Hita hoa. Oh rankizy a, mbola mitsabo anie tsika e. Jaona, minoa fa tsy maintsy ho sitrana ianao e. Andriamanitra no tompon'ny aina ry za. Ary tsy fantatra izay avoako ny ampitso. Endrey tsara a! Endrey tsara izany zanako izany. Andao antsika telo mianaka hivoaka kely hoy sisa ny dokotera e. Ndao neny a! Dada! Kely anja. Varimbariana neny an. Variana mihitsy anaka. Mandinika ny dadanareo aho tena hita mihitsy hoe nitombo ny fahasalamany. Ia, soa ihany fa teo ny dokotera ry neny an. Eny e, dokotera anie fitaovana ihany anaka e. Fa ilay vavaka nataontsika koa tena manan-kery sy ny finoana ananantsika ihany koa ao anatin'izay. Ah, marina tokoa izay ry neny, fa vetivety an. Ndeha hividy an'ireto fanafody ireto aloha za. Hay tokoa moa mbola misy ambiny tsy voavidy? Oay, sao dia misy vola aloha any amin'i neny azafady? Lasa e? Ie. Ty ho eto any ary aloha e. Ia. Misaotra betsaka an. Ndao. Mazotoa neny. Dia arahabaina dada fa tafavoaka soamatsara ny hopitaly. Misaotra ry sia. Fa zay anie ry dada ka dia tena efa natahotra mihitsy tamin'io fotoana nanafaranao iny. Heno a! Niverina efa nanafatra farany ianao mialoha ny hahafatesanao. Za koa aza ange mba gaga ry zareo hoe nahoana aho tsy maty tamin'ireny fotoana ireny e. Ianao tokoa angamba ry Domona no antony nihavelomako indray. Ahoana izany ry Neny? Ah, tena menatra be mihitsy aho e. Tsy haiko mihitsy ry anako. Tsy aleon'i Neny ve miverina aminay? Izay Neny a, mbola vonona ny handray e. Andray, be loatra ry anaka ny ratsy vitako e! Nandao anareo aho, indrindra fa ianao ry Jaona. Izaho mihitsy angamba no anton'ny aretinao ka. Neny a, efa lasa ny zavatra taloha. Sady raha tsy nitsabo ahy koa ange ianao tsy sitrana ahy e! Izao izy ry Domona, na dia efa nandao an'i hatry ny ela aza ianao dia vonona izay handray anao. Andao re havaozina indray ny tokantranontsika e! Izay mihitsy. Mino aho fa iny aretina nahazo ahy iny no lalana nampiraisin'Andriamanitra antsika. Sa ahoana ry Lanja? Ianao toa tsy mitia mihitsy. Tena marina izany tenin'i Dada izany ry Neny a! Miverena moa e! Raha sitrakareo ary ny hiverenako ato amin'ny ankohonantsika dia hiverina aho e! Oee! Tena sitrako dia sitrako tokoa moa izany. Sady hafa ihany nge izany eo anilan'ny malalako izany e! Kay neny dada re tsy tiako. Fa zao e, misy lafiny tsara ihany nararian'i dada. Ny aretin'i dada mantsy no nanambatra antsika indray. Sa ahoana? Narahinao teo. Aretin'i dada, aretin'i dada, aretin'i dada. Dia penin'i Tojo Raymond. Ireto avy no namelan'i Dada. Rija Jules ny Raphaël. Eric ny John. Tojo Raymond no Rino. Miaraka amin'ny. Herinandro no Domoina. Ary Njarasoa no Lanja. Nandray feo. Ady. Nanatontosa. Nasandratra Jérôme. Nandrindra ara-teknika. Diary.